Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny zoma 17 jolay 2026 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny sabotsy 18 jolay 2026 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny fampitandremana mahakasika ny haavon'ny alon-drano. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny bombaombatra any amin'ny tanjona Angotsy, Andrahona Mahalana. Ho avy atsimo atsimo-atsinanana ny rivotra ka ho folatra amin'ny 20 kilometatra isan'ora, hahatratra 30 kilometatra isan'ora any avaratr'i Sambava. Anjozabe ny ranomasina, haavon'ny onja hanodidina 1,5 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Manoro. Hanorina tandrifin-drahona vitsy indraindray ny maraina. Ho avy atsimo atsimo-atsinanana ny rivotra ka ho folatra amin'ny 20 kilometatra isan'ora. Anjozabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoratra ny Taolanaro. Hanorina tandrifin-drahona mitsitokotoko amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Ho avy atsimo na atsimo-atsinanana ny rivotra ka ho folatra amin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo andrefana kosa ny maraina ka ho 10 kilometatra isan'ora. Anjozabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Taolanaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Hanorina tandrifin-drahona mahalana. Ho avy andrefana ary atsimo andrefana ny rivotra ka ho folatra amin'ny 20 kilometatra isan'ora. Anjozabe ny ranomasina, haavon'ny onja hanodidina ny 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Gabo. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folatra amin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora indraindray any avaratr'i Tampolo. Adin'ny mpanonja na anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Gabo hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora any atsimo Morondava ny alina. Adin'ny mpanonja na onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Hahatratra 1,5 metatra indraindray any amorontsirak'i Melaky. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Andrahona vitsy. Ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa any avaratr'i Mahajanga ny maraina ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Hahatratra 1,5 metatra indraindray. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bombaomby. Hanorina tandrifin-drahona vitsy manakaiky an'i Nosy Be ny vao maraina. Ho maina kosa ny any an-kafa. Ho avy andrefana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana kosa ny maraina ka ho 10 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,4 hatramin'ny 1 metatra.